Nareo ve Rabaina mba manana trosa aman'olona? Tsia, tsia, tsia. Fa ahoana? Difficile, compliqué. Ssy, manahirana be ilay izy, ilay olona amin'izao zany tsy azoko mihitsy ny tena marina e. Misy akamako zay zao hitanareo ilay manao solomaso ilay bandy akamako ilay manao solomaso ry. Mba nampindramina vola ry mampalahelo amin'izao covid sy cyclone nandalo izao. Fiakarana vidim-piainana efa tsy tenenina intsony. Enao indray rangaha ty enao efa mba miantra anazy malahelo anazy indray na ny taona ohatran'ireny iny ireny mitaky an'ilay vola. Ny olona ohatran'ireny zany tsy hananana sentiment mihitsy e. Sy nga hita fa hoe enao zany mba hoe tso-po de manampy anazy miantra anazy de manahirana be zao zao tsy hitako na ny fomba itakiana an'ilay vola ara. Tonga ao aminazy enao rehefa faran'ny volana tsy ao izy. Mandeha mifanena aminazy indray enao amin'ny andavanandro lazainy fa efa taraiky kely enao fa nandoavana ecolage nandoavana jiro sy sakafon'ny ankizy hono ny vola. De inona zany zao ny solution amin'izany Rabaina? Tonga de angalana a! Hitanareo le boite de conserve tsaramaso fotsy ireny na le lentille ireny? Tonga de petafana, enao tsy handratra ny, mety haratra manko ny tananao amin'iny solomasony iny, tonga de petafanao amin'iny eo amin'ny andrina eo, fay tsara izy amizay tonga de safotra mikapoka ao ambadika eo. Mampijabaka ndray nareo a! Miala tsiny aho fa za somary enerinerjika zay. Tsy mety hoa zany fa aza mihaino eritreritra mampinoa enao ndray ny diny olona mihinana mangahazo ary amizany fa tsy mandalo olona amizany. Aleo tonga de atomboka ary. Ndao rangaha hanaovana tononkalo, ndao tifirina any anaty tononkalo any daholo ny mpitsoaka vola rehetra. Ah! Ery, c'est pas bête hein! Ery, c'est pas bête hein! Zay hoa no mety, ndao tonga de atao zao ny anombohantsika anazy. Any ianao izay ry dadan'i Lita. Mitsoka mafy ho an ny rivotra aty Afrika. Rafotsy efa hainao fa be kalalao. Ary mbola mitohy izany amin'izao fotoana izao. Tazany ianao fa hoe nitsoaka be. Ary ianao mihitsy ilay devoly mandehandeha. Hisitri-belona ambanin'ny tany. Tsy misy azo iafenana any. Ny facture ny vola izay nindraminao. Efa voaangona any miandry ny hatongavanao. Mety tsara mihitsy izany, mety tsara izany. Ka mbola tsy tara, tongava any an-trano. Na ianao hidirana angano. Aza atao fialantsiny ny hoe mbola mitaiza. Tsy afa-miala na ho aiza na ho aiza. Dia zaho aza adino manomboka izao. Ny fiantraikan'izay rehetra natao. Hatramin'ny revy nataoko rehetra. Indray andro any, ho avy ny fandoavan-ketra. Tsy ny hatsembohan'olona no atao vatsy. Ny tany kely finalement fa aza manao ratsy. Bien Rabaina, bien Rabaina, mahay be nareo milay zany, fa zao tokony asiana teny kely ohatran'ny hoe mba ohatran'ny hoe mahatonga saina kely zany e, zay zany tokony ataonareo, ahoana zao no tokony hoe tenenina amzany zao? Tsy afa-miala ianao. Mety tsara zay, zay mihitsy tonga de mba tonga any an-tsainy tsara mihitsy ilay izy amzay, zay rangahy aloha fa aleo aloha publieko ty an, zay, zay fa mazotoa nareo.